Ka ataondreo akory. Ka atsika moa zany tsy afaky hiboaky. Am'le hoe anao Salama jiaby. Tsatsika izy ka tsy raikitra le izy a, de andeha ho any amin'ny hôtely zay, fa zay ny anton-dianay. Rehefa tsy raikitra le izy, de ho any amin'ny hôtely zay. Afaka mandeha ve zay? Tsy afaka mandeha to. Tsy afaka mivoaka ato zay? Zay zao tsy nihinan-kanina. Zay zao Tsisy koa noho ny avy hanina. aminareo zao zay de tsy Ka nihinan-kanina zay nge koa. tsy hoe anakorotana na haninona e. Ka tsy nareo miteny an'izay, fa le noho ny présence nareo maro vahoaka fa mandeha nareo ambadimbadika any, dia hiseho korotana zay, hiseho Fa zay efa hoe najanona nge le izy fa tsy ho any zay e, fa hipetraka any amin'ny hôtely zay, fa za zao ohatra ny fanafodiko any amin'ny hôtely. Rehefa harivariva nareo mivoaka tsy mandeha, rehefa harivariva nareo zay foana moa le Rehefa hariva zany de samy miala eo tsika. Samy miala tsika rehefa avy eo. Zahay mody any an-trano, nareo mody. De ahoana? Zavatra voavita dia tonga de modika nga miandry laralara. Fa le izy tsy zay nge, tsy hoe anakorotana ninina, fa ho any amin'ny hôtely zay. Madama anie tsy hanakorontana e. Mety zay le anareo, fa le vahoaka de miandry anareo hoe hanakorontana. Miandry anareo hitarika araiky hikorontana. Ka zahay tsy mandeha agny anie. Zay tsy ho any fa ho Zahay any io amin'ny zao hôtely. eto. Efa vita le eto e. Amin'ny hariva zahay mody, nareo koa lasa. De samy mody tsika rehefa avy eo, samby misaraka tsy maratra ny. Zay raha mba angatahinay zany a, satria tsy eto place anaovan'ny havorivory eo, tsy zay? Tsy place hafa. Fantatray koa reo le tena zay zao ohatry ny Ka hoe tokony anganareo zahay au moins zany a, mba mandeha place nipetraranay, bakeo nareo imbesanareo le place ivoriananay agny. Nareo rehefa Satria tsisy dikany manko ny tato nareo de mipetraha. Ah, ka tsy ato place ipetrahanay anie. Korotana zany. Sakafo. Zay manko ny Ka tsy De tsy afaka mandeha tena zany zay. base ny présence nay tsy Leo nareo isian'ny mijanona ato korontana. aloha. De amin'ny firy zany zay vao afaka? Ah. Rehefa imaginao de afaka mandeha. Nga Sira moa fa zay tsy de misy hoe korontana. nga moa zay de hoe dahalo be no mahaka Ah, iny reny tsy manao dahalo reny nareo, tsy hohanina be miteny reny an'izay zay. reny manao zavatra be Zay reny. miteny an'izay kosa zay hoe dahalo nareo Ah, sanatria. mijery anareo aho de ohatry ny hoe de tena mampatahotra be mihitsy zay no de tena manao afekarma be sy Ah, ihany matoa nefa zahay zay miseho tarehy tsisy io zany, nininona tsisy aty ihany. aminay fa tanam-polo zao. Eka hoe. Matoa zay koa tsy misava an'iny atokisanay io, madame député. Eny ary. Aleo zany zay zany, de amin'ny firy zany zay mivoaka ao? Ah, raha ohatra vonona le ndeha hivory rehefa avy eo de aterinay io. Ah, zahay andeha hamonjy tragno zahay mosary, ay moa paozinay manao an'ity andeha hivory. Samy mosary tsika io monsieur le Ah, ka honorable. tsy itovizany manko ne. Zay zao Nareo mosary nahazo indemnité, ko zahay mosary tsisy indemnité nay eto. Nareo zao mba mosary avy an-tany, zahay de Zay zao a. Nareo aza Ah, tsy manaty trano. mahita, tsy mbola hitanay Mipetraka amin'ny salon. Zay raha mba angatahinay zany, ambelanareo zay hipetraka amin'ny hôtely misy anay. Ankehitraiky place anaovan'ny fivoria ty. Rehefa hariva. Laha zahay ro mitarika olo mandeha magnagny, mety ataontsika hoe aa eo koa angambany mety fifampiresaha hafa, fa zahay eto andeha hamonjy place misy anay. Misy ny hitarika olo zay ny Ka olo moa tsy ankehitraky agny. Ndao atero miandry e. anareo Ndao daholo ny atero olo zay aby ary. rehetra rehetra io. Ah, ka tsy tokony ho agny zany ro tokony hisy anareo laha izay fandehany. Za zao- Eto tsisy olo miamby anay Ny eto. azo manahirana anahy mahita anareo. Ny azo Miala eto zahay amin'ny 5. Miala koa ny nareo. azo manahirana anahy de mahita anareo amin'le basy be sy le cagoule be, lasa ohatry ny hoe dahalo be mihitsy ve zay zany député reto, dahalo ve zay no anaovana an'izao Tsy niteny an'izany zahay. Ah, le pose Tsy mihitsy niteny zany zahay, tsy manahirana. niteny hoe Tena tsy niteny dahalo aloha nareo. nareo. Nareo Tena olo tsy niteny manan-kaja. aloha nareo. Tena Aia koa mbo hajana eto e. Zahay anie mba citoyen libre koa e. Raha ohatra ataontsika hoe eto place anaovantsika ny hetsiky ty, manarary nareo. Fa ty place ty hafa. De ndao Ty tsika place aloha privée. Ty amin'ny izy nazahoanay alalana nanapaka ny Fa lalana. iza zany efa préfet efa niresaka taminay teo nge. Efa miresaky Ka préfet. aterinay raha andeha hamonjy an'le fivoriana de hivorina. Ah, zay aloha zany tsy Ah, zay tsy andeha amin'ny préfet agny. Zay anie Fa olo misy ray aman-dreny Eka tsy haiko rehefa zay ray tsy aman-dreny. voakasikin'izay fivoriana zay, azafady indrindra to. De Aterinareo amin'ny hôtely agny zay nareo rehefa laha agnaty, tsy aterinareo amin'ny hôtely zahay hipetrapetraky. Reraky zahay io. Zao teniko zao tsy tenin'olo andeha hanao manifestation mihitsy, ary tsy manifestation koa no atao agny fa tatitra. Ah, tatitra zany zon'ny solombavambahoaka zany. Ka raha ty manjary karaha fa Nareo zao a. Didin'ny besandry fahitana azy. Andrasika nge honorable. Andraso eky mianaka eo tamperiko satria manjary. Le manahirana zao, lalàna hoy nareo zany manery anareo avy eto, nareo amin'ny asanareo. Zahay koa maha solombavambahoaka anay koa zany, zahay moa zany invité eto à titre invité, fa na izany na tsy izany lalàna koa zany mametraka anay hoe hanao tatitsy amin'ny vahoaka izay nifily anay, fa tsy député de Madagascar a, fa député amin'ny place nahalany anao, ka tsy misy lalàna zany tokony ahafahanareo koa zany manaka. Anay hoe tsy mahazo atao hamory vahoaka, dia zay koa mampisy ny fisianay eto. Fa maninona? Ka zahay mandeha zany manao akory fandehan'izay. Fa le lalàna mihitsy rehefa tsy mahazo alalana dia tsy mahazo. Ka zay zao handeha zao izy io sakananareo lalàna karakory koa zany hahafahanareo koa zany manakana anay tsy mahazo mandehandeha. Efa zay. Azafady indrindra. Ka tsy tragnonay eo. Zao ary. Hôtely misy anay hafa. Ny ahy zao a, mba ny hitanareo, nareo gendarme moa zany. Hitanareo le gendarme retraité iny, le nikabary iny, nanao antso avo ho anareo iny, dia mba saintsaino kely ihany satria tsy androany ihany ny andro e. Zay kikika ozy izy général Njato. Ah, général iny. Tsika polisy ve kikika sa Tsika samy malagasy, tsisy olon-kafa fa samy malagasy, mandalo koa ny fiainana, on ne vit qu'une fois, dia mba le conscience zany ampiasaina ihany fa tsy ampiasa ampananovana tontolo ohatr'izay. Dia misaotra ihany na izay raha fa aleo zany zay hiverina aloha zany fa zay manara-dalàna amin'ny maha mpanao lalàna anay, dia ny lalàna mihitsy no hahatonga anay eto a sy hijoroanay, fa rehefa zay moa zany hoe ny lalàna fantatrareo a dia tsy maninona. Merci. Misaotra indrindra tompoko. Mankasitraka. Akory ianareo. Zay mosary, zao mosary tena marina, zao mosary. Zao izy io. Zay tena mosary izy io. Ka nareo mosary misy indemnité nareo matoa avy eto. Ah, tsy marina zao. Ah, zay moa zany izy efa renay izao. Fa le raha manahirana amin'ny raha ty zany, lafa zalahy TGV reo manao, tsisy problème. Tsika miresaky zao eh, amin'ny région Boeny agny, fametraha samboady zany hoe solombavambahoaky mametraky samboady amin'ny place nahalany azy, tsisy problème angambany. Zahay eto invité, tsy amenareo miboaky, tsy amenareo mandehandeha. Manahirana anie mieritreritra an'izao. Ka raha hoe fanjakana an'i tgv raha ty, lalàgna an'i tgv raha ty, dia ankoatsin'izay tsy olombelo zany amin'ity firenena ty eto. Nefa nareo zany no mba neritreretinay zany ho garant ny lalàna ndraiky fandriampahalemana amin'ity firenena ty. Il suffit nareo mba mitsanga hoe aa. Le mahazo alalana dia. Ah, le tiako ambara zany tsy tokony hisy zany ny fanavakavana hoe reto député mahazo mamory olo, reto député tsy mahazo mamory olo. Eto anie tsy raha misy raha hoe fanonganam-panjakana, fanjakana zao Tananarivo agny fa tsy aty. Zahay eto invité hamory andeha hagnatriky tatitra ataon'ny solombavambahoaka sy teny. Ataoko angambany hoe tsisy raha mifanohitsy amin'ny lalàna agnatin'izay. Eto tsy resaky fitakia base Toliara fa tatitsy hatao amin'ny vahoaky. Dia zay zany ro manahirana anay hoe nareo zay tokony tavandraina hitandro an'ity filaminana ity, nanjary nareo koa karazan'ny fanetry be sagnatria ny vava amin'ny fampandriany tany zany amin'ity firenenantsika ty eto. Dia ino zao tombotsoa izy eo hoe misy ampahany malagasy maro malahelo amin'izao fomba zao. Ah, zao tsy hoe miteniteny rery anie fa mba tiako ho valianareo zay raha zay. Raha baiko nahazonareo ve baiko magnara-dalàna sa baiko a juste hoe tanterahina fotsiny a noho ny toerana izay misy anareo. Zay raha zay ataoko angambany hoe tsy mety zay raha zay. Zay non colonel. Aleo zay handeha fa lasa resaka be da be. Efa manamboninahitra atao aminareo nefa hoe te hikikika amin'ny raharaham-pirenena misy. Efa message ampitaina ho an'ny rehetra zay fa efa tsy navelanareo niditra moa zay dia manaraka baiko satria zay ny fandaminana. Nefa misy fetrany daholo ny zavatra rehetra satria betsaka ihany ny mafy teo fa resy ihany ny farany. Zay fa dia mirary soa. Ndao.